Salama e! Laly tsara by laly e! Mbola tsara vô! Androany isika dia hitsidika ny lalamby TCE Tananarive Côte Est, hanao dia tongotra 21 kilometatra, 21 kilomètres, manaraka ny lalamby. Ny fiaingàna avy etsy amin'ny Gare des Manguiers et Quai Parapluie PK 371 plus 400, ny fahatongavana any amin'ny Amboditandroho na ny pont-n'ny Amboditandroho PK 350 plus 600. Roso ary ny dia avy etsy amin'ny Gare des Manguiers et Quai Parapluie na Gare Manguiers moa no mahazatra ny maro. Rehefa mahavita iray kilometatra sasany mahery kely eo dia tonga etsy amin'ny Garan'i Manangareza teo aloha. Gara Manangareza teo aloha fa efa tsy gara intsony mantsy izy amin'izao fotoana izao. Roso ihany ny dia, ny pont voalohany hitantsika dia ny pont fotsy. Ny pont fotsy eo amin'ny PK 365 plus 400. Ny canal de Pangalane no hiampitana eo amin'ny pont fotsy. Ny pont fotsy izay mirefy 40 mètres. Manaraka ny lalamby ihany tsika, mandeha tongotra io a, enga anie ka tsy hifanena amina lamasinina eo ambony pont fa dia manano sarotra izany mifanena amin'ny lamasinina eo ambony pont izany. Avy eo amin'ny pont fotsy tsika dia mandeha tongotra ihany manaraka ny lalamby a, dia mahita gara kely izay tsika eo, gara vaovao izay izy eo, ohatran'ny conteneur izay, gara Analabe. Garan'ilay orinasa mitrandraka ny harena an-kibon'ny tany iny e! Eo amin'ilay Ankarefolava teo aloha, ho an'ireo efa nandeha train banlieue dia mahafantatra izany Ankarefolava izany fa natao gara Analabe mantsy izy amin'izao fotoana izao. Roso ihany ny dia dia mandeha kilometatra maromaro tsika dia tonga eo amin'ny tanàna atao hoe Ampasimaneva. Avy eo Ampasimaneva tsika dia mahita pont anankiroa mifanakaiky. Ny PK aloha 358 plus 820 dia pont anankiray izay mirefy 37 mètres. Mifanakaiky aminy eo ihany koa ny PK 356 plus 600 izay mirefy 46 mètres. Ny pont-n'i Ampasimaneva izay misy miteny ihany koa hoe ny pont-n'i Marombero. Rehefa afaka an'io pont io tsika dia tsy lavitra eo ny gara Ivondro. Avy amin'ilay gara Ivondro tsika dia manaraka an'iny lalamby iny dia tonga amin'ilay tanàna atao hoe Mahasoa na marimarina kokoa izany satria pont no tsidihantsika dia tonga eo amin'ny pont ny Mahasoa. Ny pont ny Mahasoa indray dia ranon'Ivondrona no eo ampitana eo. Ny pont ny Mahasoa izay farany lava indrindra amin'ny TCE satria dia 302 mètres ny halavan'io pont io. Enga koa anie ka tsy hifanena amin'ny masinina isika rehefa mandeha amin'io pont io satria dia manana sarotra ny fiampitana ny tongotra eo aloha. Ny pont ny Mahasoa isika dia eo amin'ny PK 356 plus 450. Vao afaka an'ilay pont lavabe ianao dia misy pont kely sady koa miandry anao eo, eo amin'ny 50 metatra eo izany a, PK 356 plus 436 mètres indray ny halavan'ilay pont eo akaikin'ny pont Mahasoa. Mandeha ihany tsika dia tonga ary amin'ny pont Vohiteza na ny hoe Aloalakana hozy izy ny fitenin'ny maro azy. Ny pont ny Vohiteza izay PK 353 plus 200 Manana halava 27 mètres io pont an'i Vohiteza io. Tsy lavitra eo indray ny garan'i Vohiteza izay PK 353 plus zéro 32. Avy eo amin'ny garan'i Vohiteza isika dia tsy mahita pont intsony raha tsy any amin'ny pont-n'i Amboditandroho. Ny pont-n'i Amboditandroho izay any amin'ny PK 354 plus 600. Ny pont-n'i Ambolotandroy izay mirefy 146 mètres. Manano sarotra ny fiampitana amin'io pont-n'i Ambolotandroy io raha ohatra ka mandeha tongotra. Eo indray isika dia ny ranon'ny Nosy Vy no iampitana na ilay rano avy any Ambavarano iny. Tsy lavitra ny pont no misy an'ilay quai, ilay fijanonan'ny Floira, Floira no fiteny azy fa tsy Florent araka ny teninao hoe Aombojely Florent fa Floira na Detris. Efa tsy eo intsony aloha le quai e, fa dia eo zany no mijanona no diantsika, zay no 21 kilometatra nanaovana dia tongotra, tonga soamantsara any Amboditandroho. Ny Amboditandroho aloha dia commune. Ny tandroy dia zava-maniry. Hozy ianao hoe, ah, zany angamba te hijery an'izany biraon'ny commune ao Ambolotandroy izany. Ny biraon'ny commune Ambolotandroy dia ao Amboangitsao. Averiko tsara, ny biraon'ny commune Ambolotandroy dia ao Amboangitsao. Rehefa tonga ao Amboangitsao koa dia ampitao ny fiarahabana e, amin'i maman'i Marie ao Amboangitsao. I Marie rahateo izay mivarotra eo Amboangitsao, tsy lavitra ny Biraon'ny commune sy ilay CSB ao ao Ambolotandroy. Any Ambolotandroy ihany koa no misy ilay tanàna atao hoe Ambalafary izay any amin'ny Papan'i Sophie any, ampilitao ny fiarahabana. Toy izany ihany koa any amin'ny Ambolotandroy ihany koa no misy an'ilay Andranomamy, misy an'i Papansoa izay ao Andranomamy. Tonga soamantsara tsika ao Ambolotandroy. Izay ilay 21 kilometatra, rehefa miverina indray ianao dia mandeha ny manaraka ny canal de Pangalane, mandeha ny lac moteur, miverina aty Toamasina. Nentiko taminao teo ara ary dia nandeha tongotra tsika 21 kilometatra nitsidika pont maromaro amin'iny lalamby TCE avy eto amin'ny gare de Monguet et quai parapluie PK 371 plus 400 Mandrapa tonga any amin'ny pont-n'i Ambolotandroa izay PK 350 plus 600. Sao mpitsara e! Amin'ny dian'ny tantara manaraka.